Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-tsika isaky ny mahazatra moa zany, isaky ny alatsinainy toy izao dia omena anao indray aloha zany ny mety ho toetr'androntsika amin'ny ankapobeny mandritry nyity herinandro ity. Raha ny zava-misy aloha zany dia saika miaina ao anatina voninandro fahavaratra tanteraka aloha zany ny eto Madagasikara mandritry nyity herinandro ity, ary vokatr'izay dia mahazo vahana kokoa zany ny orana tandrivindrahona mety arahi-kotroka, indrindra indrindra ho any aty amin'ny ampovoantany sy ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy aty zany. Mety miaina an'izay ihany koa raha ny aty amin'ny ilany atsimo atsinanany nosy aty, fa ny aty amin'ny ilany atsinanana kosa indray, zany hoe ny amorontsiraka aloha zany, amin'ny ankapobeny amin'ity herinandro ity dia saika maimaina hatrany. Ato anatin'ny herinandro ihany koa aloha zany dia tsy hisy aloha zany na fiforonana rivodoza aty amin'ny ranomasina iadidian'ny Météo Madagasikara, na koa ny any atsinanany Oseana Indiana moa zany ao anatin'izay ihany koa. Raha ny toetr'androntsika kosa indray anatin'ny 3 andro aloha zany dia izay voninandro fahavaratra izay tanteraka aloha zany no mandrafitry ny toetr'androntsika, ary mipetraka hatrany ny orana tandrivindrahona raha kotroka moa zany ho ana faritra sasasasany. Ny maripahanantsika ihany koa ho an'ny andron'ny rahampitso ihany no ahitana ny ambony indrindra, izay mahatratra hatrany amin'ny 39 degré aty amin'ny tanin'ny Androy sy aty amin'ny tanin'ny Atsimo Andrefana aty ho an'ny rahampitso ihany izay, fa manomboka ny alarobia kosa dia miverina midina tsikelikely izay maripana izay. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso, ary vao maraina dia misy ny tandrivindrahona iray kotroka ho aty amin'ny faritry ny Melaky sy ny aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy iray manontolo aty zany. Mandrahona kosa ny andro ny ilany andrefan'ny afovoantany, izay mety misy ihany koa ny tandrivindrahona mitsitokotoko vao maraina, zany hoe sisanorana moa zany, satria dia tombanana manorana mandritry ny alina moa zany amin'iny tany Madagasikara iny. Ny aty amin'ny ilany atsinanana kosa indray maina tanteraka ny andro ary mibaliaka ny masoandro any amin'ny tendrony atsimon'ny nosy. Ho an'ny rahampitso tolakandro, mitohy hatrany ny orana tandrivindrahona mety iray kotroka ho ana aty amin'ny afovoantany sy ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy. Ny torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Sofia moa zany mahazo an'izay. Mandrahona ny andro raha ny aty amin'ny Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana ary ny faritry ny Ihorombe. Maina kosa ny aty amin'ny faritry ny Analanjirofo sy ny Sava ary ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny nosy aty zany. Ny maripanantsika hono izay rahampitso izay misy hatrany amin'ny 15 degré Celsius ny ambany indrindra aty Vakinankaratra aty, ary mahatratra 39 kosa ny ambony indrindra raha ny eto Madagasikara manokana, dia ny any amin'ny atitan'ny Androy moa zany no ahitana an'izay zany. Raha ny andron'ny alarobia kosa indray dia mitoetra hatrany moa zany orana tandrivindrahona iray kotroka ho any aty amin'ny ilany avaratra andrefan'ny nosy sy ny aty amin'ny afovoantany, zany hoe Analamanga, Vakinankaratra, Itasy, Bongolava no tena mahazo an'izay raha ny afovoantany manokana no resahana zany. Ny takariva moa no tena misy an'izay. Mandrahona kosa raha ny aty amin'ny faritry ny Menabe, ny any amin'ny faritry ny Amoron'i Mania ary aty amin'ny faritry ny Ihorombe sy aty amin'ny faritry ny Haute Matsiatra aty zany. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny amorontsiraka afovoany atsinanana mahazo an'izay mandrahona izay ihany koa ho an'ny andron'ny alarobia izay hatrany. Maina ny andro raha ny aty amin'ny amorontsiraka atsimon'ny nosy sy ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy. Ny maripanantsika ho an'izay alarobia izay dia misy fiakarana kely aloha zany ny maripana ambany indrindra raha ny aty amin'ny ampovoantany, ary ny ambony indrindra kosa midina raha ny any amin'ny tendrony atsimo izay, satria dia midina hatrany amin'ny 36 degré Celsius izay maripana izay. Fa ny andron'ny alakamisy kosa indray no hamaranantsika azy. Mitohy hatrany ny orana ankoatra ny aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy aty sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo moa zany. Mandrahona ny andro any amin'ny tanin'ny Ihorombe sy aty amin'ny tanin'ny Atsimo Andrefana ary ny aty Androy aty zany, izay mety misy tandrivindrahona mitsitokotoko ihany ao anatin'izay. Ny ambiny moa zany araka ny hitantsika izao dia manorina tandrivindrahona izay mety arahina kotroka moa zany amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika hono izay andron'ny alakamisy izay hatrany dia manomboka midina tsikelikely ihany koa ny maripana ambony indrindra aloha raha ny aty amin'ny afovoantany. Ny aty amin'ny tendrony atsimo moa zany dia manodidina ny 33 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, ary ny mafana indrindra ho an'izay andron'ny alakamisy izay dia ny aty amin'ny faritry ny Betsiboka indray any Maevatanàna, misy hatrany amin'ny 34 degré Celsius. Izay ny météo antsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.